In Madagascar, the Africa Sustainable Investment and Infrastructure Programme worked on creating better synergy between civil society organizations, governments, and local communities to build towards sustainable finance and infrastructure development. ASI brought civil society into policy review and advocacy efforts, strengthened their voice on infrastructure projects, provided inclusive, climate-smart recommendations on development, and supported governments to better their legislations on environmental matters. Ny tetikasa Africa Sustainable Investment and Infrastructure dia miara-miasa amin'ireo karazan'olona rehetra izay misehatra amin'ny fampandrosoana ny foto-drafitrasa. Anisan'izany ny sehatra tsy miankina na miankina amin'ny fanjakana. Zava-dehibe tokoa ny fiara-miasa amin'izy ireo mba ahafahana mijery ny fomba fijerin'izy ireo. Government institutions improved legislation that guides sustainable infrastructure, such as the ASI decree, the adoption of strategic documents on development of sustainable infrastructure in Diana and Malaki region, was a great signal of readiness to shift towards inclusive development. Nous pensons que le changement à Madagascar viendra dans le cadre de dialogue constructif entre les différents acteurs de la société civile, le secteur privé, le gouvernement, qui sont les piliers. Des dialogues très constructifs, un peu de défiance au début, mais après, une fois qu'on a compris que chacun voulait améliorer les choses, ça a permis de conduire à des recommandations et des orientations claires pour améliorer les choses. Anisan'ny miara-miasa akaiky amin'ireo fiarahamonim-pirenena ny tetikasa Africa Sustainable Investment and Infrastructure amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny foto-drafitrasa lovain-jafy sy fampiasam-bola maharitra. CSOs produced independent environmental and social monitoring reports for National Roads 9 and 6. These recommendations were shared with the Ministry of Transport, Ministry of Public Works, the African Development Bank, Ministry of Environment and Sustainable Development, MED, National Office for the Environment, 1, Ministry of Public Works, MTP, as well as construction companies such as the China Railways Construction Corporation and China Road and Bridge Corporation. At the national level, consultation on the ASI decree had been expanded to include civil society, so participation would be grounded in proper legislation. Momba ny lanabe mikidana, niaraka tamin'ny fiarahamonim-pirenena dia nanao antsy fanairana somary mahery vaika izay nampisokatra ny fifampiresahana tamin'ny manam-pahefana. Nampiseho zany fa rehefa mirahina ny fiarahamonim-pirenena dia afaka manova hevitra sy manakana tetikasa goavana na vita nampandre ny olona teto an-toerana sy tany ivelany momba ny loza ara-tontolo iainana sy ara-tsosialy izay ary mianatra ny herin'ny fiara-miasa sy ny firaisan-kina. Eka, iny moa zany efa niara nalala nahita naheno teto amin'ny tany sy ny firenena momba ny resaka fanaovana lalambe mikodana. Ny autoroute moa zany izay mampitoha ny Antananarivo sy faritany Tomasina. Tena nanao ny ezaka tokoa ny tao amin'ny fiarahamonim-pirenena izay ataontsika hoe tantsoroka avy amin'ilay programme. Dia tao ny nahafahana namondrona n'ireo fiarahamonim-pirenena maro amin'ny anjatony izay nitondra ny ataontsika hoe ny aitaky mahakasika ny ataontsika hoe fametrahana ny foto-drafitrasa goavana io, le lalana izoran'le izy, le tracé moa zany amin'ny teny français hoe mba tsy hakasika an'ireo ataontsika hoe fananana indrindra moa zany ny patrimoine naturel, zany hoe le ataontsika hoe fananana an'ireo arena voajanaharintsika ireo. In Diana and Malaki regions, local authorities adopted strategic documents on the development of sustainable grey infrastructure to take into account environmental, climate, and social considerations through strategic environmental and social assessments during grey infrastructure development in the regions. Financial institutions needed to align and work towards sustainable finance principles, ESG disclosures, and incorporate nature-related risks in reporting. Based on the need for local alignment, the program convened training sessions for the Ministry of Economy and Finance, the Central Bank, and supervisory authorities.
This helped establish a sustainable finance working group to provide guidelines for standard practice, first for Madagascar's market. Amin'ny resaka fampiasam-bola aloha eto Madagasikara dia mbola kely ary azo tenena hoe tsy ampy fampiasam-bola indrindra eo amin'ny sehatra tsy miankina. Raha tsy ilatsika fa tsy ny orinasa salatsalany sy madinika izay miankina be amin'ny banky sy microfinance izay vitsivitsy eto Madagasikara. Izay tsy miantona izay dia ny tsy fisiny ataontsika hoe tsena ara-bola na marché financier. Dia noho izany koa dia miankina lehibe amin'ny fampiasa vola avy any ivelany itsika eto Madagasikara fampirobona ny toe-karentsika. Ny fanapahan-kevitra aloha zany ao anivon'ny fampiasa vola sy ny sehatra tsy miankina indrindra eto Madagasikara dia mbola kely dia kely ny fanomezan-danja ny natiora. Fa na izany na tsy izany aza efa manomboka mivoatra izay zavatra. Satria efa misy izay fialan'izay amin'ireo mpampiasa vola avy any ivelany sy ny resaka fifiaovan'ny toetrandro dia ny mpampiasa vola sy mpamatsy vola lehibe koa dia efa manery antsika hijery sy handray an'ny natiora ao anatin'ny fanapahan-kevitra fampiasam-bola rehetrarehetra. The ASI program's work in Madagascar had fed a broader coalition effort around MISI and sector guidance, getting CSO comments logged, tracked and reflected in revisions, while improving the signal from the field to the file and finally to action. In practice, that meant clearer procurement dossiers, earlier safeguards and supervision keyed to the same evidence set. Dia tena fivoarana ny fahaizana mandrindra asa fiaraha-miasa amina firaisamonim-pirenena maro be ary tena nampitombo anay ilay izy nampivelatra ny organisation anay ary izao zahay lasa sakokoa manao aitaky. Niafatra ho an'ny VVF sy ny programme ASI dia mankasitraka amin'ny fanaovana programme ASI teto dia mankasitraka amin'ny fatokisana anay nanatanteraka an'ilay programme ASI nandritra izay fepitona izay. Manateza zahay hoe mbola hitohy ilay programme satria io no programme voalohany tena hoe misahana ny foto-drafitr'asa maharitra teto Madagasikara. Izay hitanay hoe tena manan-danja be dia irinay ilay izy hitohy any amin'ny région maro samihafa fa tsy hoe hijanona amin'ireo région telo nesan'ireo ihany. Ary ny tanjona manaraka ao anatin'ny tetikasa dia mba ahafahana manaparitaka an'ireo foto-kevitra sy ireo aitaky izay natao ho amin'ny région rehetra manerana Madagasikara. Izany dia mba hisy fiara-miasa amin'ireo société civile izay nahazo tombontsoa tamin'ny renforcement de capacité izay natao amin'ny VVF sy ireo partenaires mba hizara amin'izany ho an'ireo société civile au niveau régional izay ataontsika hoe mbola tsy nisitraka izany.